Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Herindoza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra! Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amizao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao. Mpianatra mpikaroka amin'ny oniversiten'i Toamasina dia voaantso ny ministeran'ny enseignement supérieur et de la recherche scientifique amin'ity journée internationale mangrove ity. Ya, ilaigna tegna ilaigna zany izao zavatra izao raha ho an'ny mpianatra mpikaroka satria ho anay izay manao recherche any amin'ny mangrove ny est zany dia hita fa tsy ampy aloha zany ny resaka fikarohana amin'ny faritra atsinanan'ny nosy iny dia raha karaha an'ity zany mampitombo fahalalagna ho anay ary mampahafantatra ary moyen raika koa zany hoentina ampahafantaragna anay hoe misehatra amin'ny resaka ala honko zay ary fotoagna raika koa zay agnanaovanao fankafantaragna amin'olo resaka fananganana réseautage amin'ny olo maro mpisehatra agnatin'ny resaka mangrove. Tokony jerevan'ny tsiraikaraika zany hoe ho an'le mpisehatra zany hoe karakory ny niveau-ny zay fandratriagna zay ny mangrove isaky ny faritra zany. Ka raha ho any Atsinanana manokana aloha zany a, misy tsy fitoviagna le fanimbagna satria agny zany ny fanotofagna ny mangrove no tegna betsaka fa ankoatran'le hoe fanapahagna sy ny fihazana an'le hazandrano agnatiny akao zany. Ka ny soso-kevitro zany a, ngambany a de ny fampahafantaragna ny olo a ny lanjan'io rohivoary io koa zany. Faritra Atsinanana hoa adigno fognany a, ka magniry zegny zay ny mbô agnanaovagna ny journée internationale ny mangrove 2023 zegny agny à Sainte Marie. Avy ao amin'ny Institut Halieutique et des Sciences Marines Tuléar, tonga tamin'ny Journée Internationale de la Mangrove izay nitondra présentation mahakasika ny résultats clés sur la restauration de la mangrove. Ny zavatra nampahafantarina izany hoe inona ny technique clé izay hampandroso ny restauration ana mangrove. Dia tato amin'ny Journée internationale de la mangrove dia maro ny zavatra fantatra, indrindra indrindra fa ny zava-nitranga teo amin'ny any ifotony zany, satria maro ny milaza fa misy problème goavana be no mianjady amin'ny eny ifotony mihitsy izay nefany no anisan'ny zava-dehibe zay no concerné voalohany amin'ny resaka restauration na resaka conservation de la mangrove. Dia fantatra izay tandroany, fantatra izay, dia manantena izay hoe hitady hoe inona ny vahaolana, hitady miaraka isika hoe inona ny vahaolana mety indrindra ho an'ny restauration, conservation mangrove. Voalohany indrindra aloha, ny hevitra hoentiko dia fibazena ny décision horaisina amina resaka conservation, basena amina recherche scientifique fiable le décision izay horaisina mahakasika an'io conservation io. Tsy mandray zavatra petatoko-tsika fa inona le résultat misy, résultat de recherche misy fiable, dia iny no ampiharina hoe raha tia ny zava-misy dia tia ny tokony ho atao zany, satria amin'izay mba manana résultat tsara tsika amin'ilay restauration ana mangrove, fa tsy hoe manao restauration selfie fotsiny ozy izy tsika izay. Hoe za zegny niaraka niasa tamin'ny garde de forêt, lehibe ny ala. Niaraka tao za tamin'ny lehibe ny ala ta amin'ny rela Ambanja tao. Za zegny niasa tao, za navy teo zegny niasa ka za zegny amy Blue Vampire tao niasa tao. Za zegny nandeha nitsabo honko zay, raha fa navy zay zegny namory zanak'honko zegny, tsy hitanay zegny le mpanafiky, le mpanafiky navy igny zay agnatin'ny Tsôtala zay Tsôtala nitsabo, nandeha namory zanak'honko izy amindray. Navy reo olo dimy lahy ireo zay, efa tsy atandreo viavy aroy agnatin'ireo zegny niagnindreo amindray. Za ka donc ohatra tazoa karaha io, ohatra tazoan'ny saribon antsimotsimo izy, tatrandreo teo amindray za, finirandreo amindray ny tamin'ny vaniagnanakahy tato, finirandreo amindray ka amy rabenakahy tato, tamin'ny vavanakahy teto igny niboaka lela, niboaka amindray ka le tsinay zegny amy vaniagno zegny. Tsy tiandreo zay miaro tontolo iaignana, fôtony ao zegny za olo ampanjo agnatin'ny ranomasy tao zegny velon-tegnanakahy resaka tontolo iainana, fa zay tsisy hoe mba nankanikany hoe fanotronotroko koragna tsary nisy. Fitaterana andranomamy sy andranomasina ieren-doza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrasy manaova salotra aina, arao ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra. Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amin'izao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao.